Faly tafahaona aminao indray izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Araka ny mahazatra dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana hatrany no atolotra anao. Tsy dia misy fiovana aloha fa ala izay tsy marin-toerana no mandrafitra ny toetry ny andro. Ny rivotra kosa saika ahitana fidinany saiky manerana ny Nosy, izany hoe tsy dia handrivotra be raha mitaha ny androany. Vokatr'izany rehetra izany dia tsy dia misy fiovana firy aloha ny maripana ambany indrindra fa ny maripana ambony indrindra kosa no somary ahitana fiakarany kely. Ny orana indray dia saiky mivangongo aty amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara aty sy manomboka eto Vakinankaratra ka amin'iny tapany atsimon'ny Nosy rehetra iny. Toy izao àry ny antsipirian'ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Hanorana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava sy any Maroantsetra any, raha somary andrahona kosa ny andro aty Atsinanana sy aty Vatovavy Fitovinany aty. Ny misy zavona kosa ny vao maraina aty amin'ny distrikan'i Mahabo sy Beroroha, Ankazoabo ary Manja iny, torak'izany ihany koa ny aty amin'ny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra ary Ihorombe iny ny vao maraina. Saika rehefa miakatra kosa ny andro dia hisava ihany izany. Faritra sisa rehetra kosa dia hibaliaka be ny Ngabemasoandra na somary andrahona vitsy. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia aty amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara aty, izany hoe aty Menabe sy Melaka sy ny tapany atsimon'ny Nosy iny no ahitana orana tandrifin-drahona malefaka ary mety ho arakotroka mihitsy aza. Ny faritra sisa rehetra kosa dia ho vinavinaina hibaliaka be Ngabemasoandro. Toy izao ary ny maripana voavinavina Raha ho amin'ny rahampitso maraina. Tsy dia nahitana fiovana aloha fa manodidina ny 18 degre celsius eo ny eto afovoan-tany iray manontolo, raha toa ka manodidina ny 22 sy 25 degre celsius eo kosa ny morontsirak'i Gasikara. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia somary nahitana fiakarany kely ny eto afovoan-tany satria manodidina eo amin'ny 28 degre celsius eo. Fa ho antsika any Maevatanàna any no somary hafana ny andro satria mahatratratra any amin'ny 35 degre celsius mihitsy ny andro any. Raha toa ary ianao hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia toy izao no mety ho toetry ny andro. Somary andrahona kely ny andro raha handeha ho any Paris any ianao. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho any Bangkok ianao, raha toa ka ho avy ny orana any Milan any. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho any Nairobi, ary hanorana tandrifin-drahona malefaka ary mety ho arahan-kotroka kosa izany ho any Johannesburg. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray ary dia Hanorana malefaka ny any Maurice, raha andrahona vitsy kosa ny any Seychelles. Ny any Comores sy La Réunion moa dia hibaliaka be ainga be masoandro. Dia izay indray raha tompokolahy sy tompokovavy no azonay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro natolotra tamin'ity anio ity. Isaoranay anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.